Ampifaliana revana malalana azontsika miona toy izao indray a azontsika miainy ten'Andriamanitra mafantatra ny sitrapony ary indrindra ny sakafom-panahy sika omena amin'ity anio ity izao mandinika ny tenanao. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Talata 5 Novambra 2022 ivanjenantsika aloha hevitra manao hoe iaino ny toe-mpanaraka an'Andriamanitra. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Andriamanitro, tafatoetra ny foko, ny fanahiko ny hira sy ankalaza, mifoaza riva lisy lokanga, ifo maraina koa aho, ideranao ny fihena maro ao Jehova, ary ankalazanao eny amin'izay tilisa, fa lehibe mihoatra ny lanitra ny famindramponao, ary mipaky eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Misandrata ny ambony lanitra ianao Andriamanitro, ary aoka ty ambony tany rehetra ny voninahitra. Amen.
ivavaka isika ry tompoandriamanitra io andriamanitra pampahery mipino ianao ary tsy misy manakana anaonao izany no ny herinao sy ny asanao fa andriamanitra tsy toy ianao mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy miaro anay misaotra anao zahay ny amfandaminanao ny fiainanay fa afaka manavao anay ianao ary mijoro vavolombelonao koa zahay ny amin'izany midera sy mankalaza ary me voninahitsy narinao masina zay tompo ary dia mahatsiaro ny fahatsoanay fa be izany ko mifona aminao zahay mamelany elikay mamindrafo aminay fa namasino midira ty anatinay ray hiaino sy andray ny afatra tsara avy amin'ny mofinaina omenao anay zahay mitenena tompo fa voninkeranao zahay aminaran'i Jesosy Kristy ilay mpanavitra anay amen. Ny mofinaina omenantsika amin'ny teny ity ry havana dia hitanao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo 100 ny 1 ka hatramin'ny 10. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ny andro dia niandry an'i Jehovah aho ary nitodika antsinjo ahy izy ka nandre ny fitarainako. Dia napakatravo tao amin'ny lavaka fandringanana izy eny tamin'ny fotaka mandrevo ary nampitoetra ny tongotro teo ambony vatolampy izy ka nampijoro ahy ary nanisy firam-baovao teo am-bavako izy dia fideranan'Andriamanitsika. Maro no hahita sy atahotra ary hatoky an'i Jehovah. Sambara izay olona manao an'i Jehovah ho tokony ka tsy mivilo namany mpiavonavina na ny mpivadika ho amin'ny lainga. No amaroinao ny fahagaganao sy ny hevitrao izay nataonao ho anay, Jehovah Andriamanitro. Tsy misy azo ampitaina aminao. Raha tiako ambara sy olazainy ireny dia indro maro loatra izy ka tsy tamby isainy. Ny fanatitra ratsa-drà sy ny fanatitra hohanina tsy mba sitrakao. Ny sofiko nataonao malady. Ny fanatitra hodorina sy ny fanatitra noniota tsy mba nilainao. Dia hoy izao, inty aho tonga, ao amin'ny oronam-boko no nanoratana azy. Ny anao ny sitraponao Andriamanitro no sitrako, ary ny lalanao no ataoko anatiko. Efa nilaza teny mafaly ny amin'ny fahamarinana teo amin'ny fiangonana lehibe aho, indro ny molotro tsy mba nakomboko. Jehovah, ianao no mahalala. Ny fahamarinanao tsy mba nafeniko tato am-poko. Ny fahamarinanao sy ny famonjenao no nambarako. Tsy nanafina ny famindramponao sy ny fahamarinanao tamin'ny fiangonana lehibe aho. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, iteninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao trano ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy, ilay tonga hitady sy hamonjy ny jery. Ny finaina novakiana tamintsika teo ry havana, Salamo 100 ny 1 ka hatramin'ny 10. Salamo soratan'i Davida ho fisaoran'Andriamanitra no famonjena nataony, ho fankatoavana ny tenin'Andriamanitra ary koa ny amin'ny hoaviny. Maroana ny votoatin'izany salamo izany ny eto, koa aoka olona miavaka ianao, ka Jehovah no tokonao. Izany ry havana, olona miavaka ianao, ka zao Jehovah no tokonao. Ny 15 ry havana dia misy ny teny hoe niandry dia niandry an'i Jehovah aho, izay milaza fa Jehovah no antoky andrasan'i Davida. Ary noho izany fahatokiany azy zany dia nisitraka zavatra maro izy. Nanomboka nitodika nijery azy Andriamanitra ka nandray an-tanana ny aminy. Navotany tao amin'ny fandringanana dia natsangana ho mafy orona ary avy eo tonga vavolombelon'ny fitahiana Andriamanitra ka natonga ny manodidina azy atahotra sy toky ihany koa amin'i Jehovah. Ny zanako sy ny asan'ny tanako, hoy Andriamanitra, dia adidiko ihany. Ary izay miantso mitady marina amin'ny fo dia tsy ho very toky araka izay nataony tamin'i Davida. Ho voasoratra Malaki ry havana toko 7 ny 1:20 hoe ka dia ho hitanareo indray ny tsy fitovian'ny marina sy ny meloka dia ny manompo an'Andriamanitra sy ny tsy manompo azy. Fa zavatra faharoa ry havana menana hoe dia ny hoe aoka olona miavaka ianao ka izay sitraky Jehovah no ataovy. Izay sitraky Jehovah no ataovy. Davida dia sananambary izany tamin'Andriamanitra amin'ny 1:9. Zavatra tokony himasoany minina ianao ny sitrapon'Andriamanitra satria izay no antom-pahavelomana ny tsy fisintsika. Eny, na i Jesosy aza dia nanambary izany. Rahalahy sy anabavy ny andry reniny izay manao izany. Ary ny anateraka izany no antony idinany tetỳ an-tany.
Ary zay lehibe indrindra ka tokony alaintsika tahaka dia izay nataony Jesosy hikanakatoavina zany hatramin'ny fahafatesana. Ravana malala, menanao zany tenin'Andriamanitra zany, azonao mafantatra fenao zay mandray an'Andriamanitra io, mandeha araka ny toe-panaraka an'Andriamanitra, dia tena olona miavaka ianao satria Jehova ny tokonao ary zay sitraky Jehova no ataonao. Raisy zany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Dia vavaka isika. Andriamanitra, misaotra no mofinaina nomenao anay izay lazany amin'ny fankatoavana ny teninao. Koa ka olona miavaka izahay, ka Jehova ny tokonay, ka izay sitraky Jehova no ataonay. Mivavaka aminao izay mba hivoaka sy hampiasana amin'ny fomba matotra ny boky soratra masina iainana, ho fampianarana soratra masina sekoly efitsika ema. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asa nomenao anay ivelomanay, hamelomana ny ankonanay nomenao. Ianao no hanavaonay hatrany amin'ny fifandraisana amin'ny mpiara-miasa aminay. Tompo, mioasa ireo mitady izany. Mivavaka aminao izay ho andreo marary mila ny vavakay, atsoro ny tananao hanendriny rofo sy ny aretina rehetra. Toany ny asa fitsaboana, atanjaro ho azony manjo, ampio ireo marefosik'olona sy sahirana. Mitahy anay amin'ny hazakazaka ataonay, ka ampiherezinao anay amin'izay ataonay sy ny fikasanay. Tahio ny fianarana, ny fitaizana ataonay. Tompo, vonjeo ny firenenay, eny avotsy izay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, zivavahanay ary angatanay izany koa, miaraka amin'ilay vavaka nampianariny anay manao hoe: ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, etsy an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Mehony an'io izay anona sahaza ao anay, ary mamelà ny elikay tahaka ny namelanay izay miloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanteraka aminao ny hijodrana tolotra anaran'i Jesosy Kristy. Hitasy iananao anie ny Tompo, hijeranareo amin'ny kamoram-po anie ny Tompo, ka hiantra anareo. Andrainareo amin'ny kazavam-po anie ny Tompo, ka nomenareo fiadanana. Amen. Ho an'Andriamanitra ireny ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.